Shalom, shalom. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. N'aiza n'aiza misy ianao n'aiza n'aiza toerana misy ianao dia mino amin'ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo tononoko amin'ny tokantranonao. Ny olona rehetra izay manaraka an'izao vidéo izao. Iara hivavaka aloha antsika alohan'ny hitondrako ny hafatra. Halleluja. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina Jesosy, misaotra anao satria nahatratra an'ity andro androany ity. Misaotra anao Jesosy ny fitiavanao, ny famindramponao. Eny Jesosy, na dia maro aza ny ataka sandro maro samihafa, na dia maro aza Jesosy ny ady atreho, dia misaotra anao hatrany aho satria lehibe anao ilay Andriamanitra ivavahako. Lehibe anao ilay Jesosy Kristy izay nanombo ny tenanao tao mihazo fijalianao fanavontanay. Misaotra anao Jesosy. Ary hitondra ny hafatrao eto Jesosy, dia aoka tsy izao no hiteny fa ianao. Aoka ny fanahinao masina hiteny eto Jesosy malalo. Ka raha misy zavatra tsy avy aminao dia efa voano, ary rakofo amin'ny ranao izao vidéo izao. Rakofo amin'ny ranao masina Jesosy. Ka ny asan'ny Satana, ny asan'ny fahavalo rehetra efa didiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Jesosy, eto koa Jesosy dia mangataka ny fanatrehanao hiteny aminay tsirairay avy amin'ny alalan'ny hafatrao, ho an'ny mihaino na ny tsy mihaino, na ny mankatoa na ny tsy mankatoa Jesosy, ny manome tsiny Jesosy izany rehetra izany dia ianao ny asa. Misaotra Tompo. Amen. Amen. Ny titre eo amin'ny io vidéo moa dia hoe arovo ny volonao ny lohanao satria olom-boaositra ianao. Olom-boaositra izao sy ianao. Amen, amen. Nofy izay niazoko tamin'ny 2 novambra izy ity nandalo ohatr'izay amin'ny nofiko fa Jesosy dia miteny foana amintsika satria fa nandro farantsika ho avy Jesosy. Mety mino anao, mety tsy mino mesazy fa fanahy masina ny hikasika anao. Alléluia. Nofy tamin'ny 2 novambra 2022 nahita olona maromaro zao dia zazavavy misy 3 zahay, misy 3 vavy dia zaho koa teo. Dia niresaka zahay momba ny shampoing, ny après shampoing, ny crème izay fampiasantsika, ny lissage izany rehetra izany, resaka volo fampiasana amin'ny volo, ny savony fampiasana amin'ny volo, reny rehetra reny. Dia ny zavatra hitako dia mipako, sahalan'ny hoe mipako amin'ny lohan'olona le ankizivavy zany le shampoing hitako dia hoy izy ny anankiray hoe lany ny volo noho ny fampiasan'le lissage, le produit lissage. Dia ohatra izany miresaka ohatr'izay izy, ohatra izay na azoko amin'ilay nofo zany miteny. Amen. Dia tsapako zany ny fanahy masina manazava hoe ireo zavatra ampiasainareo ireo izy, zavatra hitako zany misy vehivavy mampiasa an'iny dia mipako ny fotsy be amin'ilay volony, le après shampoing, le produit le fampiasantsika reny. Amen. Zaho moa efa tsy mampiasa an'ilay izy voninahitra an'i Jesosy. Alléluia. Dia mahatonga izy fanahy manambady, dia mahatonga izy fanahy zazavavin-drano. Alléluia. Eto mety misy ianao mihaino vidéo zao tsy ino, kanefa kosa ny fanahy masina ny hampalala antsika, ny fanahy masina iny nokatra ny masompanantsika. Ao ny maro ny manome tsiny fa tsy marina ny mesazy zaraina, tsy marina, tsy mampibebaka. Tsy mampibebaka ny fibebahana dia amin'ny rehetrarehetra ny takian Jesosy, ny fahadiovana amin'ny rehetrarehetra, famasinany anatiny ivelany hatramin'ny kely indrindra no tadiavin'i Jesosy atsika amin'izao vaninandro faran'izao. Alléluia. Amen, amen. Vakiko ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Samuela voalohany, toko 4:12, Samuela voalohany toko 4:12, andininy 3:13. Manasa anao hamaky ny baibolinao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Samuela nandray nitandroka feno diloilo
ka nanositra azy teo amin'ny rahalany ary ny fanahin'Andriamanitra dia nilatsaka tamin'ny Davida hatramin'iny andro iny dia nitsangana Samuela ka nakany Rama. Haleluya. I Davida dia nosorana de l'huile dia ny menaka tamin'ny lohany, amin'ny lohany no nanosorana an Davida. Amen. Satria olom-boaositra Davida. Haleluya. Tamin'izao izy ianao mety hoe zavatra efa taloha zany, zavatra efa taloha zany fa tsy miasa amin'izao. Andriamanitra dia tsy miova ho masiny io mandrakizay. Andriamanitra tsy miova amin'ny teniny, tsy mivaona amin'ny teniny. Ary izy anapiasa ireo olona rehetra izay nifidindreo dia nosorana. Ka hanositra antsika izy dia amin'ny lohantsika io no ositra nosoran'Andriamanitra antsika. Haleluya. Mbola vakiko ny tenin'Andriamanitra. Tantaran'ny Samsona fatantsika rehetra. Tantaran'ny Samsona Pitsara 7:15 andininy 5 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa indro anananaka ianao ka hiteraka zazalahy ary tsy mba ho kasika reza ny lohany fa ho nazirita ho an'Andriamanitra hatrany an-kibo ny zaza, ary izy no hanomboka hamonjy ny Israely amin'ny tanan'ny Filistina. Amen. Fatantsika fa Samsona hatrany amboka tsy azo kasina ny volony. Ary ty teny ty koa dia niteneny any fanahy masina tamin'ny voloko ny lokoko mena. Dia ny fanahy masina nananatra hoe mila esorinao, ny teny hoe esorinao leo loko volo reo. Amen, amen. Satria amin'io volontsika io amin'io no anosoran'Andriamanitra, anositra vaovao amintsika izy. Tsika no ampiasainy. Nefa ametraka ny tanana izy amin'ny lohantsika, nefa ny lohantsika misy an'ireny zavatra ireny ampiasantsika ireo produit ireo. Haleluya. Dia manimba ny ara-panahintsika, mandoto ny fanahintsika. Haleluya. Ary indraindray tsika na dia hoe tsika efa manao fitafy mendrika nefa ny volontsika mbola mampiasa an'ireo zavatra ireo. Hoy izy ny fanahy masina hoe mahatonga izy fanahy zazavavindrano, fanahy manambady avy any amin'ireny fanahy avy any anaty rano ireny. Haleluya. Amen. Tsika tsy tokony hanana iay amin'io volontsika io. Naturel nanamboaran'i Jesosy an'io volontsika io mainty. Na dia hoe lasa fotsy ary fa mihalehibetsika dia tokony avelantsika amin'izay nanamboaran'Andriamanitra azy, nanaovan'Andriamanitra azy. Amen. Tsy azontsika tovanana. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra ny volo no fisaromantsika vehivavy voninahitra ho antsika. Ka raha voninahitra ho antsika io tsy azontsika ataontsika izay tiantsika hanaovana azy. Tsy azontsika hanaovana amin'izay tiantsika hanaovana azy. Hoe ataontsika frisé, ataontsika ampiasantsika ny produit de frisé, ireny produit ireny dia ny satana no mampiasa an'ireny. Ny olona izao tontolo izao mampiasa an'ireny. Ka tsika izay efa any Jesosy efa nanolo tena any Jesosy dia tsy tokony hampiasa an'ireny intsony. Amen. Tsy hakasitrahan'ny fanahy masina, tsy hakasitrahan'i Jesosy. Haleluya. Mitondra antsika makany amin'ny fahaverezana mihitsy. Maro angamba mety tsy hino an'izany fa zavatra marina zany. Haleluya. Nisy fotoana zaho nandeha nanao volo. Za zany efa tsy nanao volo tsony, efa tsy niditra coiffure tsony aho. Satria nisy fotoana nampalalan'ny fanahy masina any tena hoe ianao izy mandeha mamboatra volonao any amin'ny salon de coiffure, reny rehetrarehetra reny sirène des eaux izy, fanahy zazavavindrano mampiasa an'izy ireny, ny produit rehetrarehetra rabasikarabaaba. Fanahy zazavavindrano, fitaovana izy ireo mampiasa an'ireo. Ka reny izy ataonareo amin'ny lohanareo dia miala ny fanahy masina. Fanahy masina tsy mitoetra amin'izany. Amen. Dia nandeha nanao volo zaho amin'io efa niala fa tsy nanao volo tsony, fa tsy fantatra hoe inona nahazo ahy tamin'izay fotoana izay. Dia nandeha zaho tany amin'ny salon de coiffure. Dia
Rehefa avy eo ny harivany satria izy fety tany am-piangonana de namboatra volo tam'izay. Jesosy de mitondra atsika tsikelikely, mampalala tsikelikely atsika zay tsy fantatsika. Fa zao aloha efa nalala tamin'io, efa nafantatra. Fa tsy fantatra zavatra nahazo de lasa namboatra volo. Nitenen'ny fanahy masina tam'izay hoe ianao izy nareo mamboatra volo izy efa mandoro ny lohanareo, ny volonareo. Satana mihitsy izy mandoro ny volonareo, mandoro ny lohanareo. Everinareo hoe manao maquillage, manao tsaratsara nareo izy aminareo amin'io volonareo, fa ny zavatra tsy tsapanareo efa mandoro anareo sahady Satana. Alleluia. Izay nataon'ny fanahy masina anahy tam'izay. Miverimberina tao anatiko izy manazava an'io. De tam'izay rehefa avy nanao coiffure zaho de ny harivan'iny nanofa de nisy hira naverin'ny fanahy masina anahy, fa ny hirany no iraiko tao anatin'izay le ao anatin'ny nofo zany mihira, maheno hira de le hira aza miverina ohatra hoe aza miverina am'izay fanelanao. Ohatran'izay napodipodin'ny fanahy masina tao anatin'ilay nofy. Taitra de tonga tanatsaiko hoe voloko de tsy niraraiko ihany de izy de lasa ihany namonjy fety akany am-piangonana. Tsika tany am'izao tontolo zao de nanao volo ihany koa. Handeha tsika manao maquillage, manao metimety tsika misy fety. De nefa tsika ao amin'i Jesosy mbola manao an'izay zavatra zay. Amen. Mbola mandeha any amin'ny salon de coiffure, mbola manao zay tiantsika atao. Nefa tsaroa fa reny rehetrarehetra reny de hoy zao ny Tompo tsy akasitrahany. Alleluia. De nody am'izay rehefa ody am'izay aho teny andalana de tena hoe nisy olona nanaraka azafady amin'ny fomba fiteny nanaraka de sahirana izy. Sahirana hitanao le fanahin'ny séduction tafiditra tao anaty. Tafiditra l'esprit de séduction. De sahirana olo ndao fahateriko ianao, ndao fahateriko. Zaho tsy andeha tsy hanatra anao. Zaho amin'io de tena tezitra amin'io satria zaho hoe zaho nefa efa tsy manao fanao zao tontolo zao maninona zaho mbola ohatr' zao. Amen. Mbola adalain'ity olona ty. Alleluia. De tsy afaka ao anatiny foko miteny fanahy masina volonao. Alleluia. Tsika tsy afaka mampiaro an Jesosy mihitsy am'izao zavatra fanaon'izao tontolo zao, tsy afaka mifangaro mihitsy ireo, tsy afaka mifangaro. Alleluia. Miantso ny fanahy masina tsika, mitavy fanahy masina nefa tsika mbola ao anatin'izay zavatra zay de tsy eken'ny Tompo mihitsy satria saro-piaro izy amin'ny fanahiny. Alleluia. De niditra tao an-trano am'izay zany mivavaka, tsy nahatsapa fa natrehny fanahy masina. De hoy izy ny feo indray niverina aminahy, sasao izy ny volonao, sasao ny volonao. Reo produit ampiasanareo reo izy de tsy avy amin'Andriamanitra. Sasao ny volonao. Lasa eo nivavaka tsy nahatsapa mihitsy aho. Maina. Andriamanitra marina miteny. Lasa nandeha nanasa ny voloko. Halleluia. Nandeha nanasa ny voloko, avy nanasa ny voloko ina nivavaka, vao zay nahatsapa ny fanatrehan'ny Tompo. Amen. Tsy azontsika ampifangaroana ny Tompo amin'ireny zavatra tsy azontsika ampifangaroana mihitsy. Sady manompo an Jesosy tsika ny mbola manao ny fanao zao tontolo zao tsy eken'Andriamanitra. Fahavalon'Andriamanitra tsika raha mbola misakaiza amin'ireny, satria ireny zavatra ireny no ampiasain'ny Satana andoto ny fanahintsika, andoto ny ara-panahintsika. Alleluia. Kaoka tsika tsy ho voafitaka. Ao ny mbola manao tissage, ao ny mbola manao ny perika, de tsika mitory nefa ao anatin'ireny zavatra ireny de hoe mitory an Jesosy, mitory ianao avaka mitory nefa iny zavatra ampiasanao iny leny amin'ny lohanao iny na soit loko volo zany, na le shampoing après shampoing ampiasaitsika. Amen. Ny menaka, misy ny menaka tsy akasitrahan'ny Tompo. Halleluia. Atsara tsika matoa itenenan'ny Tompo an'izany, atsara tsika. Halleluia. Fa ny fanahy masina ane kasika tsika tsirairay avy any tokantrano any izay miaino amin'izao vidéo zao. Fanahy masina ane kasika tsika. Androany anao mety hanohitra an'izany. Amen. Fa ho tsapanao indray andro andehana mandoalia anontanio Jesosy. Hoe kasitranao ve Jesosy? Akasitranao ve zao voloko zao?
Akasitranao ve ny zavatra ampiasaiko fa tsy maintsy teny aminao fanahy masina. Andriamanitra tsy mandainga, antsoy aho izy de valiko ianao. Amen. Manina antsika tsy manontany an Jesosy, anontania Jesosy. Be deaibe ny tsy mino an'izany, be deaibe mbola manohitra fa Andriamanitra de marina amin'ny teniny. Marina amin'ny teniny izy. Reo zavatra rehetrarehetra hitantsika reo de fandrika ataon'ny fahavalo tonga ny masom-panahintsika, ho maizina ny masom-panahintsika. Fa rehefa antsika mampiasa andreo automatique de na ny masom-panahinao ianao tokony azo ositra ho soran'Andriamanitra, soran'i Jesosy de miala le ositra. Amen. Esorin'Andriamanitra, esorin'i Jesosy ny ositra. Tsy manome an'izany izy, tsy manome sari-piaro izy. Halleluja. Ka nahoana anaovantsika mitotsika sady amin'ireny perika be no tisazy lisa ino ty frisé be reny. Reny le fanahy ny zazavavin-drano izy, fanahy masina, fanahy manambady. Amen. Esprit des eaux, fanahy avy any anaty rano. Halleluja. Efa tsika tsy mitandrina ny volontsika eo izy tsika hoe voloko ty, ny volo fisarona vehivavy, ny volo ny voninahitry vehivavy, karaha voninahitry vehivavy izy. Avelantsika naturel nanaovan'Andriamanitra azy. Tsy azo tsika pina, tsy azo tsika tovanana io. Amen. Tsy azo asina ninina. Zary misy tsy manisy menaka mihitsy ny voloko fa ety jereko le voloko lasa maro. Nazary tany Madagasikara tsy nampiasa ninina, nampiasa zavatra anankiray fotsiny nampiasako za tany. Tsika tany. Fa aty ivelany ety zaro amin'izay zavatra hitantsika nefa tsy mahasoa antsika akory le izy. Amen. Halleluja. Hoy tsika voloko ty izay tiako anaovana azy, tsy atsika mihitsy io, tsy atsika. Jesosy nanome an'io, Andriamanitra nanome an'io. Izy nanome antsika an'io, na fohy io na lava io isaorantsika azy, na mainty io na mena io na inona nataony eo kolerany de ekentsika. Tsy azo anampina, tsy azo anovana, tsy azo asina amin'ny hoe mbola apiko fa tsy ampy. De hoy tsika hoe tsy ampy nanaovanao an'ity Andriamanitra, tsy mety nanaovanao an'ity Jesosy, ampiako indray mandeha. Halleluja. Aoka tsika handray ny hafatra ny teny zay omeny fanahy masina. Satria zao ny fotoana ibebatsika, aoka tsy ho jambainy devoly tsika. Hafahafa ny fampianarany zao e. Fa zany marina, Jesosy de nataony zany koa. Jesosy tsy nina ny fariseo mpanoradalana. Tsy ninon'ny Jesosy, ny tenen'i Jesosy fampianarana ohatra zao. Fa raha mandeha araky ny fanahy izy ireo de nahalala hoe izy no Andriamanitra. Fa takona izy ireo, takona masom-panahiny. Ohatran'izany koa ny fiangonana ankehitriny. Halleluja. Halleluja. Nisy fotoana za, nisy fotoana ihany koa ny anatin'izay fijovom-besa sady amaranako azy. Nisy fotoana zaho nanofy, nisy nanapaka ny voloko. Ratsy be zany jerentsika tantaran'ny Samson. De nisy nanapaka ny voloko fa za mbola tsy nahazo an'izy fa zao ampajainy fanahy masina anahy daholo izy. Atao amin'ny pitsara voalohany toko fa pitsara toko fa 4:40 azafady, 7:40 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha vehivavy nanondana amin'ny Samson hatory teo andohany dia niantso lehilahy ka nanaratra ny fotobolo 7 amin'ny lohany dia vao izay no nampietry azy izy satria niala taminy ny heriny. Amen. Ny tsy fantatsika amin'ny lohantsika io no ny soran'Andriamanitra, io ny ositra, ny ositra omen'Andriamanitra ho antsika zay matahotra azy, mandeha amin'ny famarinana, mandeha amin'ny famasinana. Kanefa raha io no kasintsika, tsy azontsika kasina io. Ny kasiny iza ny endriky ny Delila eto, fanahy zazavavin-drano. Fanahy zazavavin-drano Delila. Halleluja. Izy nanapaka ny volony Samson. Nisy taona nanofy an'izany ny voloko tapaka. De tsy azoko izy, za misy zavatra tsy azoko tamin'ilay izy fa après amin'izay ilay izy vao azoko hoe tamin'izay tena nandalo hoe problème be.
Kay rehefa le devoly nanafika tsy haiko hoe inona ny lala ny zavatra nidirany tamin'izay, nisy portany voa varavarana ny voa. Amen. De nisy taona koa za tsy nanao saron-doha, za tsy miteny hoe afaka misaroman-doha manahaka anahy ihany koa no fa afaka manontany fanahy masina anao hoe azoko atao ve, fa raha ny fanahy masina miteny anao misarona aloha de misarona aloha. Raha ny fanahy masina miteny anao mifanatreko ianao misaron-doha de misarona. Amen. Aoka tsy ho voafitaka atsika. Alléluia. Amen. Napitako ny hafatra amin'izay momba ny volo zay efa be dia be ihany angamba ny message nalefako ny zaraiko teto momba an'izay volo zay. Amen. Fa mbola miteny ihany ny fanahy masina, miteny mamerina foana satria tiantsika tsy ho voafitaka, tiantsika andeha amin'ny fahamarinana marina. Alléluia. Raha tena miditra amin'ny fahamasinana marina antsika de mankatoa an' Jesosy. Alléluia. Mankatoa ny fanahy masina, miaino ny fanahy masina. Nisy fotoana zio za ohatra na volo koa mbola mifangaroaro nampiasa savony tsy haiko, ndraindray mampiasa shampoing, ndraindray mampiasa savony, fa vao vetivety nampalany fanahy masina tsy azo mampiasa an'ireny intsony ianao, tsy azo mampiasa an'ireny intsony. Amen. Satria mahazo hoe maninona zaho nefa fa mivavaka amin'izao nefa mbola tafiany fanahy manambady, mbola misy zavatra anazy ao, mbola misy zavatra anazy hiverimberenany. Amen. Ka mino fa tompo hikasika an'izay miainao amin'izao video zao ny fanahy masina hikasika. Alléluia. Mba hisokatra ny masom-panahintsika, ny hoe misokatra ny masom-panahintsika dia ny halalantsika ny marina. Amen. Ka manasa anao hamaky ny baibolinao andinika marina ny tenin'Andriamanitra izay nomenanao teo. Amen. De hivavaka tsika. Tompo malala misaotra ny amin'ny teninao, misaotra ny hafatra nampitondrainao. Eny fanahy masinao tianao ho kasiana tokoa izahay satria maro ny zavatra mbola tsy fantatray, maro ny zavatra mbola mangeja anay, nefa anao tonga hanafaka anay. Raha tonga ny teny dia hanamboatra anay, raha tonga ny teny dia hanasa anay. Koa mitenena anay fanahy masinao, anova anay amin'ny alalan'izany teninao izany. Misaotra anao zay ny fanatrenao, misaotra anao zay. Misaotra Tompo malala. Halleluja. Amen. Amen. Mbola tsy tonga Jesosy dia mbola miverina etsika. Amen. Hiditra mivavaka atsika rehefa avy eo. Amen.